ro vina sopalita vo matanjaka be ohatrany dada. Rehefa misakafo tsara ki dia matanjaka. Enonareo izany tenin'ny dadanay izany. Rehefa misakafo tsara hono dia matanjaka be ny ankizy. Efa no anarako, dadanay mamaky kitay io dia zandriko tiako be mihitsy izany palita izany. Zay fa vita e. Andeha ame sakafo ny balita aloha ry Eva fa miantso mamanareo a. Za koa anaraka ny dada. Io aloha ny sakafo ny balita fa za andeha hikarakara ny sakafontsika. Oka aloha dada. Ame sakafo ny balita zao dada dia inona aloha ny tokony ataony eo? Ie, manasa tanana amin'ny savony. Andao ara-pitsika dada. Mihaino sy manaraka tsara nareo a. Manahoany tanana, manahoany savony, manahoany rano. Manahoany Eva, manahoana daholo nareo. Tanana sy savony sy rano zao ny namako tena tsy misaraka amina mihitsymihitsy. Voninareo a. Ie, voniny izay. Tena ilaina ny manasa tanana rehefa any misakafo ny zaza. Satria na tsy hitan'ny maso ary dia tena feno mikraoba ny tanantsika. Sady ny zaza marefo no mora andairan'ny aretina. Noho izany dia mila manasa tanana amin'ny rano madio sy savony foana isika. Ndao reto isika ny tena fomba fanasana tanana. Arao tsara rakizy a. Sao madio, sao madio, sao madio, madio ny tanana. Lemorano ny tanana. Pesa savony kao sotakizao. Kuseu, mandrapa ny sakfolo. Ksena fela tanana. Ksena kufutana. Melakelakan tanana jadino a. Madio amin'izay ny tanany dada. Ty amin'izay fanao ny balita. Ao asitsika an'ity sakafo ny balita dia amin'izay lahy matanjaka tsara.